Iresaka am'izay tsika ao anatin'ny tontolon'ny francophonie efa niresadresaka teo tsika efa natombotsika moa zany le resaka fa andao aloha tsika santaritsika amin'ny tsiory aloha vetivety hoe inona tsara moa le hoe incubon dia inona ny activité-any. Misaotra mame fitenenana ny incubon zany a incubateur social. Inona moa zany incubateur social voalohany amin'ny incubateur social eto amin'ny ranomasimbe indiana zay. Ny incubateur social zany a dia orinasa anankiray a manampy ny tanora zay te hiroso amin'ny fandrarahana. Tanora zany hoe na manana hevitra izy a na manana tetikasa na efa manana orinasa vao nanomboka dia afaka tohananay avokoa mandritry ny herintaona maimaim-poana 10 isa-taona ny tanora tohananay a dia zay zany zay votoatin'ny incubon. Tohanana ahoana moa zany le izy? Tohanana ara-bola sa tohanana ara-tekinika sa tohanana ara-tsakafo sa eo indrindritsika zao be da be ny atao Madagasikara mieritreritra hoe rehefa tohanana dia tsy maintsy hoe ara-bola. Diso be nefa n'izay fomba fijery zay satria raha ny tena marina raha ohatra ka hiroso amin'ny fandrarahana ny hevitra aloha ny zavatra voalohany indrindra. Le hevitra zany a le hevitra ananana ve hevitra mamaly olana amin'ny fiarahamonina sa tsy. Eo aloha ny voalohany indrindra. Faharoa manaraka an'izay a tena vonona tokoa ve ny roso amin'izany fandrarahana zany satria le fandrarahana ange tsy vitany hoe mividy dia mivarotra fa zavatra tena sarotra izy io zavatra tsy natao ho an'ny rehetra zany ny fandrarahana izay ny tena marina. Dia zay zany miezaka manome torohevitra maro samihafa manome koa zay mety hoe ilain'le orinasa zany ohatrany hoe raha mila comptable ohatra ianao na mila juriste ianao na ohatra zany dia omenay an'le orinasa zany le zay zavatra zay. Dia miezaka koa manosika an'ireo tanora mpandrarah reo a tonga dia mandeha eny amin'ny terrain. Inona le hoe mandeha eny amin'ny terrain tsy hoe manao théorie hoe iny afa anao business model le business plan hoe tsy mila an'izany. Tonga dia hoe ndanaka andramo mety ve le hevitrao andramo hoe mety ve raha mety le izy a raha tsy mety iny tsy tonga dia hety zany dia raha tsy mety zany le izy a dia inona no tokony amboarina indray dia ohatr'izay foana zany le fomba fiasa atao amin'ny incubon. Inona avy ny sepiarina zany afaka raisin'ny incubon? Ny afaka veranao ve le fanontaniana inona avy ary sepiarina inona avy ny activité ohatrany hoe ny agroalimentaire ny taxi driver. Ny mahasamihafa ny incubon amin'ny incubateur hafa zany a dia izy incubateur social zany hoe orinasa sosialy ny atao aminay tsy misy zany sehatra manokana hoe enao manao artisanat ry manao transport sy ny sisa fa tsy maintsy orinasa sosialy. Inona le orinasa sosialy? Ny orinasa sosialy a dia toy ny orinasa rehetra ihany fa ny mahasamihafa anazy dia ny tanjona zany tsy hoe mahazo vola tsy hoe vola dia atao aty aposy dia zarazaraina amin'ny associé fa ny vola kosa dia averina ao anatin'le orinasa mba hatratrarana n'le tanjona zay sosialy na zay sosialy zay. Inona ny fandraisana amin'ny maison Jean Laborde? Ny maison Jean Laborde ary le fanampiana ireo orinasa ireo zany a dia maimaim-poana tanteraka dia mba ahafahana mijanona amin'izay maimaim-poana izay dia tsy maintsy nitady activité hafa zahay. Dia le activité hafa io zany a ataonay amin'ny maison Jean Laborde. Le maison Jean Laborde io a dia toerana ray a ahafahan'ny rehetra manao fivoriana manao privatisation zany zay ny voalohany. Dia ny faharoa manaraka an'izay a maison Jean Laborde koa ny ahafahanay manao hetsika maro samihafa hetsika ara sosialy ara kulturaly mety hoe débat mety hoe concert voaingana teo zao concert débat niaraka tamin'ny zoky ladama vao herinandro lasa zay. Zany hoe hetsika atao azahoana vola ho ahafahana manao an'ilay asa ataon'ny incubon. Zay indrindra zany le izy. Raha ohatra ka hitahiko kely vetivety fotsiny le izy dia aveo mankany amin'ny joana hafa fa tsy dona be joana. Raha ohatra ka misy zany zao mijery antsika ny tokantrano any te hiara-iasa aminareo aizany inona ny tokony ataony a tonga ve izy dia miaraka amin'ny dossier ve sa hoe ahoana? Zavatra anankiroa ny afaka atao raha ohatra ka te hiditra ao anatin'le incubateur hoe 10 isa-taona io dia mila mijery eo amin'ny page Facebook ny incubon isaky ny farantaona misy appel à candidature zany dia manaraka zay zavatra tokony arahanao. Fa raha ohatra kosa ka tsy mahandry dia misy
toerana iray vao natokanay voaingana azafady zay hoe guichet d'incubon le guichet d'incubon io de toerana ao Antaninarenonao misokatra isan'andro amin'ny 10 misy logiciel spécial zay eo diagnostiquer ny hevitra ny tetikasa na ny orinasanao de rehefa vita iny diagnostic iny de afahana mametraka anao any amina formation zay mety hoe ilainao mba hampiroborobo le hevitra na le tetikasa na le orinasa zany hoe raha tokony andeha zany izy aloha zany de manantona anareo avy atrano fotsiny aloha tonga de afaka tonga ao Antaninarenona fa tsy hoe mbola tsy tonga de miaraka amin'ny dossier miaraka amin'ny business plan tsy mila an'zany tsy mila an'zany tsy mila an'zany ya aloha tsika itodia kely atao amin'izao ana fa mialohany itodiako amin'izao ana de zao apatsivika antsika rehetra ny tokantrano any fa rehefa aveo no ataontsika ny fisarihana n'lay zay nahazo tam'ilay relokin manontolo manomboka any amin'ny lokatra any am-paladia miaraka amin'ny Alain Diris koa dia maretatra amin'ny farany fa izay no ahitantsika n'ilay vokatry ny lalao zay nataontsika tamin'iny herinandro iny joana UF eto amin'ny Ramasimbe Indiana inona ny tena anjara ndraikitry ny agence universitaire de la francophonie. Ny agence universitaire de la francophonie dia fikambanana université miteny sy mampiasa ny teny frantsay eratany misy atsika eto amin'ny Ranomasimbe Indiana de ny agence universitaire de la francophonie misy eto misy mpikambana eo amin'ny firenena 10 eo eto amin'ny Ranomasimbe Indiana ny asan'ny agence universitaire de la francophonie de fanohanana sy fanatsarana ny sehatry ny fampianarana ambony eto amin'ny toerana misy anay fanatsarana fanohanana ny fampianarana ambony fa dikan'izany zany raha ohatra hoe zahako afaka baka de andeha tady université de tsy makao aminareo tsy makao aminay aloha fa zany anefa tsy manakana hoe ilay mpianatra miditra mianatra eny amin'ny université sy eny amin'ny toerana fampianarana ambony hafa zany mahazo ny tombontsoan'ny asan'ny AUF zany hoe le izy zany ohatrany hoe raisiko trotro zao fotsiny zany le izy de ohatrany hoe ianareo zany mitady zay anohanana ny anjay manontolo ery akatso zay indrindra misy tetikasanay maromaro iraha miasa tsy maintsy ny mpikambana ato aminay aloha no mipropose no manome sosikevitra hoe tia misy tetikasa tianay atao amin'ny université de amin'iny ny agence universitaire de la francophonie no manohana zany hoe mandalo amina sehatry ny mandalo amin'ny mpikambana aloha zany ny asa ataon'ny agence universitaire de la francophonie afaka hidirana lalina kokoa ve le hoe fanatsarana sy fanohanana ny université eo amin'ny resaka tontolon'ny fampianarana ve zany ny dirana sa amin'ny resaka tontolon'ny bâtiment fampianarana ihany no idiran'ny agence universitaire de la francophonie raha ka ohatra zao nisy tetikasanay farany hoe cybersécurité en océan Indien izy io de rehefa nandinika zany ohatrany hoe niresakitsika teo momba Facebook de niresaka fiarovana ny données personnelles de miara-miasa amina université zay eto amin'ny océan Indien sy orinasa anankitelo eto amin'ny océan Indien mba anolotra vahaolana zay atao any amin'ny fampianarana ambony momba ny cybersécurité 20 taona zay nisy ny AUF teto amintsika de isika eto amintsika io ve zany misahana ny université rehetra membre rehetra le eto amin'ny océan Indien sy le misy ao Afrika Atsimo misy zay ny asany zany zay ny asany membre anay zany eto amin'ny Ranomasimbe Indiana de misandrahaka maromaro amina firenena manodidina eto sika de ny asanay zany satria moa misy ny fohy be de tsinjaraina arakaraky ny fanapahana moa zany le izy de misy eto amin'ny océan Indien raha ohatra zao mpianatra ka mitady orientation de makaiza zany mandeha arakaraka
manana tetikasany AUF hoe promotion de l'insertion professionnelle et de l'orientation à Madagascar izy io a de ho an'ny ny mpianatra eny amin'ny université zany no ampinay amin'io de eny anivon'ny université fa misy an'le karazana conseiller d'orientation professionnelle de afaka manatona avy hatrany any reny a ilay mpianatra fa raha hoe orientation amin'ny resaka filière azony atao ihany koa manantona reny conseiller d'orientation professionnelle reny eo zany ny ahitany hoe arakaraky ny toetran'ilay mpianatra sy ny tanjona iriny indray androany no ahafahan'ilay conseiller manorana azy hoe tia ny tokony ataonao a reto ny tokony ampinao a de ohatr'izao ny lalana tokony alehanao. Manahoana ny mety hoe tsy de miditra lalina be tsika fa safontsika ke fotsiny manahoana ny fiatrehan'ny université francophone amin'ny fifananana zay somary hita sy tsapa tato ato fa mafimafy any amin'ireo université anglophone. Tsy teny hoe misy ny fifananana fa araky ny lanjany teny frantsay ao anivon'ny fampianarana sy ny sehatrasa nefa de mbola zava-dehibe de hitako hoe hitanay hoe mifameno zany lay izy de tsy misy hoe samy manana antra ho azy de arakaraky ny olona sy ny tanjona iriny no mifidianany hoe aiza kokoa no mety aminy. Resaka amaloha de ray vozo. Fa am'izao ny tena tsetsatsetsatsarotra tia no fampianarana teny inona moa filera malagasy eny amin'ny université misy amin'ny teny frantsay. Tena marina zany? Ie. Zany? Zany tsoro fahavolombelona. Fahavolombelona-pataka. Atao ny andro an'io no andro iraisam-pirenena amin'ny francophonie misy ve ny hetsika zay atao iaraha mihetsika amin'ny ity andro an'io ity ve sa ny ho anay ny francophonie de fa sehatrasa ho an'ity fankalazana manokana ity moa de natokanay hoe iray volany fankalazana zany nanomboka tamin'ny voalohan'ity volana mars ity hetsika telo lehibe no ataonay teo zany nisy ny tournoi interuniversitaire de débat zay ny université Antoamasina no nahazo anazy tamin'ity taon'ity tamin'ny zoma teo eo ihany koa nisy ny fifananana ma thèse en 180 secondes zay ny farana omaly koto de ia de l'essentiel tanteraka mety zany 180 secondes ia de Mahery-Andriamana tena ny naran'ilay nahazo an'le izy avy eo amin'ny université Anatananarivo ary ny farany ny hetsika lehibe nataonay de misy an'ity supplément ity tao amin'ny no comment zay entina anomezan-danja ny anomezan-danja toerana anankivalo eto Antananarivo afahan'ny tsika tsirairay zany mamantatra kokoa ny tantarany reny toerana reny. Toerana anankivalo arkade Analakely de glacier de palais présidentiel misy ny collège Saint-Michel Lamparbe de pergola io am'le fanaovana fanorona io ie lasa fanaovana fanorona moa izy fa toerana tena tsara mihitsy izy atao anatin'ny tantara io fianaratsika samika de ny trano vato Ampanilakanga PDP izy PDP izy fa ireo hetsika ireo zany dia hetsika mety hoe azo andianana ny olona tsara avy sokatra ho an'ny tsara babebahoaka ny teo moa zany efa le fananana teo efa tapitra fa ny sokatra ho an'ny mpianatry ny anjerimanontolo moa ty plan ty de asika rehetra ampiasaina. Tsury mba te hiverina kely aminao hoe raha ohatra mianky le inty izy teo le trano etsy Andohalo la maison Jean Laborde zay nisan'ny hoe vakoka manana maizy azy tokoa raha eo amin'ny tantara azo ny tsirairay atao hoe zany manao fampisehoanao sady tsy maintsy hoe fampisehoana avy amin'ny incubant ihany vao afaka atao hatreto aloha incubant foana nanantona an'ireo mpanakanto zay tiany incubant aseho zany teo amin'le sehatra tao amin'ny maison Jean Laborde fa misokatra tanteraka mivagavarana satria amavakoka anazy zay ny anisan'ny natonga anay naka niara-niasa tamin'ny ambassade de France momba n'io trano io satria
le vakoka zany eto aveleny fotsiny indraindray aridorana rehefa tezitra hono ny sasany zay zahatra tena hoe tsy zahatra tsy mety mihitsy zany nefany a ny vakoka no arenatsika ngeda indrindra satria ny vakoka no teny hoe avaisitsika raha tsy fantatritsika avaisitsika tsy fantatritsika hoe hoaisitsika zany hoe io maison Jean Laporte io zany a mahatonga anay nakan'io a satria afahanay manokatra ny vakoka io a ho an'ny rehetra de niza zany afaka tonga foana manomboka amin'ny 6 ka hatra amin'ny zay tiana ny alina rehefa misy revirevy eo de afaka mirevirevy eo koa nitohatrany ny fandarana midi magnifique am'izao talata izao faly de faly zay satria dia andeha hiety am'izay hony a i finaingo zay no resahany eto tapaka ny heviny a latsaha fanahy masina izy a ary dia ho tapaka ny volony a mialohan'ny androny pasika mino fa tsy maintsy borovolo izy a mandrapatonga zay raha ohatra tonga mipasoka de lazaina lafa petera ina nietsika zany zao ety hoe azo resana ve nietsika atoato ny incuban amin'ny incuban zany ao maison Jean Laporte iza natao isam-bolana ny etsika anisan'izany ohatra ny concert débat farany teo zao niaraka tamin'ny sokla dama avy mitarika maleo ny thème de hoe olona misy fotony ezahana amin'ny mois d'avril ity zany asina anankiray indray a mbola eo ampitadiavana an'le thème zao zay sokla de vita hoe inona ny atao fa ezahana foana zany isam-bolana misy zavatra ezahana foana zany isam-bolana misy zavatra izay eto midi magnifique koa de miezaka hatrany rehefa mahazo avao avy any amin'ny incuban de mampafantatra amintsika hoe izao ndray zany a no loha hevitra zay atao etsy amin'ny maison Jean Laporte de inona sy antenaina fa ny mpakafy sy mpijery midi magnifique dia miaraka amin'ny incuban makany amin'ny Jean Laporte tsetsatsiaratra kely nataon'ilay olona teo Facebook teo hoe mahaliana be lay AUF afaka mba teny amin'ny joanavy hoe aiza misy ny AUF satria manam-panirina izy ireo mba te andalina kokoa mpiasa ny AUF ny birao ny AUF eto Antananarivo dia afaravohitra ampitany contribution afaka mandray anareo zay manomboka amin'ny 6 maraina ka hatramin'ny 10 arivo etsy andaniny nefa zay ihany koa dia manana tranokala www.auf.org/Océan Indien de eo ihany koa eo amin'ny tambazotra Facebook AUF Océan Indien azony ataony mametraka fanontaniana ao